Votre blague du jour sur Journal 261. Raikitra amin'izay ny kilalao nataony mianadary. Voalohany aloha dia nanao kilalao izay efa tsy zoviana amintsika intsony, action ou vérité. Iza nanomboka? Tairo ela. Tero ary ialahy. Sa za? Atomboy e. Action. Action. Isy levona eto androany. Fidy contact ray ao amin'ny phone-nao a za dia antsoiny izy angatahanao 100 euros. Député Benjamin. Tairo. Allô, Fanja? Oui, bonjour. Oui, bonjour, ça va? Ça va? Elaela izy izany. Comment tu vas? Ah, ça va tsara ka. Ah, tsy izany aho fa ie, mba mila vonjy kely aho e. Eh? Eh, no hoe sao dia mba manana 100 euros ka ianao mba omena anahy? Fa naninona ka? Tena mila vola aho. Inona sangisangy angamba le vola. Ah, tsy sangisangy ka. Tena mba mila 100 euros aho mba raha afaka alefanao PayPal na virement bancaire. Resahako anao ihany ilay izy rehefa avy eo fa tena problème be. Sérieux ve izany? Oui. Ah, qu'est-ce qui se passe? Merci beaucoup. Fa nanana vola nga za? Ah, pas du tout, fa za mila vola aminao. Zay. Fa misy inona fa tsy azoko? Zay, Fanja, merci. Andrija indray zao. Alao Ah, mikipy zany mihitsy zao. Rija aloha manao an'ity. Atao mikipy action na vérité zany maka zany za dia na action na vérité izy ity zany. Ki action. Alefa ato Rija ato. Raha mipostiry vonjy a. Manao câlin olona anankiray eny an-dalana, olona tsy fantatra. Lasitsika ary. De lasitsika zany zao zany vo voaka kely ary. Alefa nga. Zay olona mampagatraka ange zay. Lahy iny. Enjany reny a. Ho vonjy zao a, action sa vérité izy zay. Sosimba. Alefaso fa tsy ela be. Non, action. Action. Mihinana moutarde iray sotrokely. Le moutarde ty lany daty tamin'ny 19 octobre 2022. Nosoloina vinaigre le izy a. Vinaigre français. Io a. Isa, roa, telo. Ça va. Anahy zany zao ty le izy teo Ato ny ohatrasa action, Rija. Action vérité ao ary. Pied là de mahazo vérité. Mbola action foana ve rangahy? Tu me dragues en anglais. Hello. Hello. I'm the boss. You know, you are the beautiful beautiful lady. I have my drink. And everybody, see you next time. See you soon. I love you so much. You need I need you. You need I. And some people talking. Ah, zay fa tsy vitsy faisa. Lay kosa ty zay ty ary. Rivo ary tsy fi te hanao koa izy tsy maintsy maka vidéo. Vérité! Raikitra ihany voaka eto ihany ny marina. Dika eto ny marina. Mety tsisy dikany amin'ny vonjy koa ny eny amalany ty fa vonjy sasa be ny tena marina e. Ianao ve mba mangetotra? Ie. Tsy zay le tena fanontaniana ka. Ovia ianao nangetotra farany? Vao teo. Action sa vérité? Vérité ihany le. Za tsy maintsy miaraka amin'ny olona ankoatran'ny Rija. De iza? Tena ah, fotsy kosa rangahy sady ratsy kosa tsy maintsy mamaly ve? Ah oui? Ahoana atao action? Vérité. Ino teneniko Rivo? Ah, zavaka sy papany amin'ny Nivo. Iza re zany miaraka amiko e? Raha ohatrany vazaha. Alefa e! Mia Khalifa. Iza Mia Khalifa? Mia Khalifa tsy fantatrao? Hery fotsy koa rangahy anie ty jereo amin'ny internet. Iza ary ty zany? Influenceuse? Ah, tena fotsy ity tena manao foana mihitsy. Ianao rangahy sao dia marany ihany fotsiny sao dia mbola tsy tianao akory io fa le tsy vaky ary hitako tsy fantatro. Manaraka izany dia nanao jeu de challenge ihany koa izahay. Olona iray vao andeha an'ity. Mihinana akondro a, tsy mampiasa tanana. Dia izay mahalany voaloha aminay a, dia manentana eran'ny lalana. Tena aleo anao nitabataba irery ihany ry Vonjy fa tsy. Aleo Nivo manisa. Isa, roa, telo. S'il vous plaît. Rendez-vous le 4 Miaraka natao zany ilay spectacle. Trois personnes, sérieux. Zay a, zay resy manentana manao paompy a, fa milatsaka zany dia izay tsy mahazaka indrindra dia. Ok, ao. Midina. Ah, midina. Rija tsy midina tsara. Midina. Mbola midina. Midina tsara. Fomba anao tsy miteny e. Resy fotsy. Un, Deux. Aza adino Deux. ny fotoanantsika amin'ny 4 juin. Ah, tapaka lamosina. Amin'ny 4 ora ao amin'ny théâtre Six. Michel amin'ny amin'ny chef Rija sy 9, 10. Fa ny tena nataonay kosa aloha dia ny famerenana tsisy farany an'ilay fampisehoana. Tamin'ireny fiarahana ireny no nahafantarako fa Rija kay reto a, olona tena mampime be na dia amin'ny fiainana andavanandro aza. Bandy koa ilay izy izany e. Sady tsy manavakavaka izy fa izay miantso azy dia valiany daholo. Izay manasa azy koa dia tongavany, andramo nge e. Ode atery mody amin'ny pampaniakotsianao zanak'olona lainao tonga tranonao nijaly izy koa ode atery mody amin'ny pampaniakotsianao. Gaga ihany koa retsy fa zaho hono kay sipa tsy mivaky loha, maka tsy taitra amin'ny fiainana. Vonjy mampihinakina foana olona kakapigeon izy lazainy fa hoe paty. Efa raha dia sarotiny raha eo amin'ny fitetehana tongolo. Nareo tsy miteny. Efa nihinana burger ve Rija e? Ohatran'ny hoe sady tongolo ao anatiny. Za tsy mijery Tongolo ngeza fa le tsiro no hitako. Fa ny tena toetra iraisana mianadahy izay tsikaritra dia samy tia défi izay. Samy tia hanao mihoatra ny efa vita foana. Tia manandrana ihany koa. Manao zavatra tsy mbola mahazatra. Ary indrindra tia miaraka amin'ny namany izay ary mizara hafaliana anaty hatsikana hatrany. Vonjy! Anareo zao! Vonjy Razafitsifa chef Rija mampiseho tontolo roa samihafa raha eto amin'ny tambazotra sosialy ka atambatra mianadahy ny tontolonay amoahanay kanto tena raitra amin'ilay itiavanareo anay. Hafa ny mahita ny vidéo anay fa mbola tsara kokoa ny mahita anay milalao an-tsehatra mivantana. Isaoranay manokana ny Capsule.shop tsy nisalasala fa nanaiky avy hatrany ny hanohana anay raha vao niresahanay an'ity projet goavana ity. Capsule.shop ho antsika izay tsy mbola mahalala dia tsena en ligne fa antsika diaspora metsena ho an'ny havantsika any Madagasikara. Site en ligne izy io ahitantsika karazana entana maro isan-karazany izay ilaina amin'ny andavanandro. Misy pack isan-karazany ihany koa isafidianana. Ny tena hitako avantage aloha dia ianao mihitsy no misafidy izay tianao atolotra ny havanao a. Nefa koa ny havanao afaka mifidy izay tiany ao amin'ny site dia alefany aminao fotsiny a, dia ianao mandoa azy aty avy eo. Moa ve tsy pratique be ry zareo? Tsy dio ara ny site sy ny page capsule.shop dia ataovy izay mety. Dia izay zareo ny fizarana madinidinika ny zavatra nataonay fa misaotra anareo naharitra nijery hatramin'ny farany dia amin'ny manaraka indray. Bye bye! Eo, odona, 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 vita! Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.